Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 2 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 3 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny tsioka avy atsimo. Ho mafy araka izany ny rivotra ka tombanana hatratra 50 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora rahampitso alarobia 2 oktobra atoandro hatramin'ny zoma 4 oktobra. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra araka izany ny eo anelanelan'i Morondava hatrany Ampanihy. Etsy andanin'izay ihany koa dia tombanana hahazo vahana indray ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy izay arahana alon-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsinanana ihany koa izany alon-drano izany. Hahery ny ranomasina, tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4 metatra ny eo anelanelan'i Morondava sy Taolagnaro, ny alarobia 2 oktobra maraina, ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Menabe sy Melaky ary atsimo atsinanana izany ny atoandro. Manomboka ny alakamisy 3 oktobra atoandro ny morontsirak'i Fitovinany ary hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Vatovavy atsinanana, Analanjirofo sy Ambatosoa izany ny alina. Tombanana hihena kosa ny haavon'ny onja ho an'ireo morontsiraka rehetra ny sabotsy 5 oktobra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro manomboka ny alarobia 2 oktobra amin'ny 3 ora maraina. Fampitandremana miloko mavo kosa ny morontsiraka sisa voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona ny tsitokotoko fa mety hanorina tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja andinina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonjana any Onjabe na hairin'ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy na hebaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na Airin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabon. Hanorana tandrifindrahona ny tapany atsimo. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Avo ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adinim-panonjana hanonja be ny ranomasina. Hahery ny any amin'ny tendrony atsimo noho ny alin-drano avy atsimo, izay tombanana hihitatra miandalana mankany avaratra. Avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manakaiky ny tanjona Gabo ny alina, ary hananika ny 3,5 metatra izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjoviranandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy rehefa maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adinim-panonja ranomasina, avo ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra, ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny morontsiraka rehetra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.